Lafy ny kantindray kosa namoaka ny vokany vaovao ilay mpanoratra fantatritsika amin'ny tontolon'ny sangan'asa malagasy boky nampitondray ny lohateny hoe le revers de la médaille. Ity antsika ity mazava ho azy ny fiainany amin'ny ankapobeny no voarakitra ao anatin'izany boky izany ary manome lanja ihany koa ny vehivavy ity voka-pikaroana ity. Natolotry tsy tanina tamin'ny ofisialy mpanao gazety ny sangan'asa ny boky mirakitra ny fiainany nampitondraina ny lohateny hoe le revers de la médaille. Tsetsy amin'ny hôtel Colbert Antaninarenina no nanatotosana zany. Amin'ny ankapobeny dia manome lanja ny mahavehivavy ity boky 20 pejy ity araka ny nambaran'ny mpanoratra. Tokotokony 10 taona zay efa leritreretiko mihitsy ny hanoratra ny tantarako tsy niandry ny efa tena koakianitra aloha vao hanoratra an'io fa Misteriko anazy be dia be ny zavatra tiako ampitaina amin'ny zanaka mapara aloha voalohany indrindra amin'ny tapaka sy namana sy ny olona manodidina ametraka tantarako fantatritsika fa tsy dia tena misy ny literatiora malagasy na avy amin'ny teratany malagasy eto amintsika dia nieritreretiko hoe andeha hanoratra tiako zavatra io passion zany ny aingany dia misy afatra koa mba tiako ampitaina olona manoratra zany tay hanome afatra dia misy afatra tiako ampitaina zany momba ny ao anatin'ity boky le revers de la médaille ity ka ny amin'ity indray mitoraka ity loha dia momba ny mahavehivavy. Isan'ny sakana tamin'ny fanatotosana ity boky ity ny tsy firara indreo ohatran'ny fanatotana boky malagasy ny sangan'asan'ny titanina. Tsy ny ambahamba fa nanolo tanana azy kosa nefa ny birao-pirenena amin'izany ny zavakanto sy ny kolotsaina na ny OFNAC. Ny OFNAC na ofisy-pirenena misahana zavakanto sy ny kolotsaina azy dia miezaka isan'andro ny manandratra ambony ny mpanakanto rehetra na mpanakanto mpanoratra na mpanao hosodoko na mpihira rehefa mahafeny zavakanto rehetra dia miezaka manandratra azy ireny ny OFNAC. Raha ho an'ny boky izay nosoratan'ny titanina tsy izay tsy mahafantatra ny titanina aloha na eto an-toerana na any ivelany satria dia efa manana toerana lehibe i titanina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy. Noho izany dia miezaka izahay isan'andro ny manandratra ambony ary izay naharesy lahatra ny ministera hanampy an'ny titanina, izay naharesy lahatra manokana ny OFNAC izay ofisy izay tantanako hanampy sy ametraka ny titanina eo amin'ny toerana tokony hisy azy. Manan-talenta tokoa i titanina ary misandrahaka ny asa zaniny sady mpitsabo izy no mpanao hosodoko manana ny maizy azy noho izao nampiseho ny fahaizany manoratra boky izao ihany koa. Raha toka boky misy 500 no natotan'ny titanina vokatra dia efa misy 70 sisa ny boky tsy nisy nividy. Noho izany fahombiazana izany dia mieritreritra ny hamoaka boky fandroany i titanina. Hatreto ihany koa tompo lasa vavy ny fotoanan'ny fampalalam-baovao antsika tamin'ity takarivan'ny zoma ity ho amin'ny rapitso indray mifamehy fotoana itsika veloma tompoko.